L'actu du jour. Bonjour, bonjour, bonjour. Tsika hanao vidéo hely. Za io boaka Antananarivo za io, za efa nody ta La Réunion. Mizaha raha mandalo Antananarivo, tegna mizaha raha mandalo. Mihetsiky Colonel Mickaël, tegna mihetsiky marigny. Hitantsika, hitanareo maramila, polisy, gendarme mandeha aligny jiaby igny ireo magnano patrouille, tegna mihetsiky marigny izy amin'ny sabotage, destabilisation ataon'ny sasany. Ary io fa hitanareo signature-ndreo io, mila magnano destabilisation fôtony tsy tiandreo zegny Colonel Mickaël io magnano raha mazava, magnano raha madio. Zahavanareo fô exemple, izy tsy niroasiny Ravalomanana, tsy niroasiny Hery, hitanao fa izy vognony Madagasikara mitambatra, gasy mitambatra, ary izy tegna vognony. Za tsy ary nahita président nagnano raha karaha nataony igny, niresiny tsara bekiny i Hery, niresiny Ravalomanana, mbola tsy magnano koa zegny agnatin'ny lohanareo fa tsy haiko eky raha tsy haiko raha agnatin'ny lohanareo, sérieusement. Haitsika fangalarana zaza e, famonoana zaza, tsy niany raha zay ni-existe, rango fa ela raha io ni-existe fa atsika mbola tsisy Facebook e, mbola tsisy, nanginy sasany, sasany nanginy fa tamin'ny Andry Rajoelina nisy raha zegny, misy partout raha mandalo surtout à Tana, comme par hasard izy à Tana ao tegna mihetsiky, izy à Tana ao tegna mihetsiky fa haindreo fa insécurité zegny à Madagasikara, dikan'izegny tsy avy les investisseurs, tsy avy les investisseurs mavozo olo jiaby, or que raha angatahako amy Colonel Mickaël, azafady fa hivolagna conseiller aby io za niany, anareo quatre conseiller aby io, ino pitranareo Antananarivo ao? Ino ary anareo Colonel Mickaël? Nagnino anareo izy io tsy mangataka conseil, par exemple mi-conseiller Colonel Mickaël, alô tsika andeha amy faritra, atsika conseiller jiaby ty alô tsika andeha amy faritra, karaha mivolagna karaha gouverneur zegny anareo, karaha système fédéralisme zegny, dans le chaque province io apitrahana anareo fa tsy afaran'ny Colonel Mickaël, tsy afaran'ny Colonel Mickaël, anareo amizay tsy regny, aminakahy manokana tsy haiko raha ilainanareo ao Antananarivo, place-nareo zegny tokony fa ataontsika système fédéralisme io, anareo amy chaque province io amizay izy koa misy investisseur tsisy olo manonga Antananarivo eky fa anareo fa nahazo carte blanche, président araiky fo, toujours Colonel Mickaël président araiky fo, fa anareo magnampy zegny atao hoe conseil tegnany conseiller, chaque province, exemple anareo zio mbola quatre fo rajouter Colonel Mickaël, deux encore, misy araiky Antananarivo, région Diana Sava, province ny Toamasina, partout dans le sud, zegny atao hoe misy fivoahany raha ty e, misy fivoahany raha ty, fôtony zio ty volaniko aminareo, vous êtes dans l'ombre de Colonel Mickaël, tsisy raha vitanareo, azafady, volaniko raha marigny tsisy raha vitanareo, anareo conseiller, conseiller zegny tokony mivolagna amy colonel, ty tsy mety e, ty raha mety e, zavanareo investisseur feno ao Antananarivo, le problème dossier maro, dossier maro loatra tsy hainy tsy haindreo aia samborindreo, or que raha zegny koa séparena, anareo Diego any mila raha ty e, mila je sais pas moi terrain Drakaka, misy olo hagnano investissement, le problème atsika mbola mandeha Antananarivo antseniky eo amizay mahazo aleo hagnano investissement agny Diego Suarez e, tsy karaha zegny, c'est pour ça que nous on n'avance pas, jamais on va avancer izy koa mbola ao Antananarivo ao fo raha jiaby, jamais Madagascar va avancer, io tsy vitan'olo araiky volaniko aminareo zegny mitondra Madagasikara io, io tsy vitan'olo araiky, Madagasikara bebe ny la France, izy koa za manokana fo nisy sary eny e, Madagascar du nord, Madagascar du sud, sérieusement fôtony haiko loatra be loatra Madagasikara. Io tsy voataonjan'olo araiky. Zio ty amizay misy soi disant conseiller io rô afaran'ny colonel Mikael fa tsary regninareo zegny rô magnamia solution. Tsy haiko agnatin'ny bureau ao fa tsy hitanay maso baka le solution amezanareo. Fôtony zay hitanay mandeha marigny raha, mandeha tsikelikely raha jiaby, mandeha moramora a, mais azon'ny diabolisation ty, ah, mpangalatra olo ô, kidnapping, or que ireo fo ambadiky izy io, ireo very place fo ambadiky izy io a. Za ty t'Antananarivo ao, volaniko aminareo, avant-hier je suis rentré, avant-hier za mandeha amy lalabe zaza raiky io, tsisy raha atahorana zegny, fôtony haindreo azovy olo mety atao karaha igny, haindreo olo, ah, ty mila vola e, alô miaraka amitsika izy ty hagnano diabolisation, agnapetraka psychose karaha io, mavozo tourisme mandeha Madagasikara, mavozo investisseur mi-investir à Madagasikara. Io kiniana, io kiniana. Ary hitanao koa maramila, polisy, gendarme magnano za ty nisaveny polisy tagnatin'ny, par exemple, hôtelnay zay migiagiaka io, nisaveny polisy zay, tsy magnino, azonareo zegny, tsy magnino zay, tsisy karaha-panondro indesiny la police, c'est normal ça. Tsy haiko volaniko magnano io colonel io fa tsy haiko fomba atsika gasy zegny mbô mentalité-tsika miova. Tsy haiko fomba fiteva fa magnano izy, fa magnano zavanareo izy en Egypte agny mandeha izy a, fôtony io ne tsy vitan'olo araiky io, tsy vitan'olo araiky. Nanareo Beny, raha volagninao zegny io ne tsy vitan'ny colonel zaraiky io, fa misy olo spécialiste amy raha karaha zegny, raha jiaby zegny io tsy possible colonel magnadio raha jiaby d'un coup a. Za maregny mbola misy délestage ny rano e ao Diego Suarez, fa kirikiri délestage ny comment ça, électricité izy io, délestage ny rano zegny koa mandeha a Toamasina karaha zegny koa, mais io tsy vitan'izy zaraiky zegny. Amizay volaniko, alô apetsaka zegny le conseiller, fa maro le conseiller ny colonel Mikael, maro, haiko firy firy reo conseiller ny colonel Mikael, possible tsy haina aby ireo jiaby zegny conseiller nazy. Mais si j'étais à Antananarivo, j'étais à Antananarivo, tu vois, encore une fois vous me croyez pas, encore une fois anareo tsy mino. Tamy zay misakafo amy Buffet du Jardin, za t'Antananarivo. C'est pas grave si tu me crois pas, tsy raha magnino, fa haiko fo za t'Antananarivo, voilà, haiko za t'Antananarivo. Nde za fanojo afakanjo Christian, zay fanojo Ravalomanana taloha 14 juillet, za fanojo le olo lehibe jiaby, za fanojo reo tamy 14 juillet tamin'ny ambassade tao, tu vois, za t'Antananarivo. Bon, c'est pas grave, ça c'est toi qui dis, mais bon, mais zay le volaniko, problème tsika, il faut que atsika magnampy colonel Mikael io, resaka communication fo raha ataon'olo izy io, diabolisation io, ça fait partie de l'art de la guerre, désinformation, manipulation, agnapetraka psychose, raha jiaby zegny, tu vois. Io tsy resaka français io fédéralisme ty, tu vois, même en français tsy fédéralisme, en France tsy fédéralisme, mais la France nagnapetraka comment ça, état unitaire ao à Madagascar, ça c'est héritage de la colonisation zegny. Amizay anareo magnasary mankatia vazaha, or que anareo mampiasa système ny vazaha tanareo. Constitution io mbola constitution napetraka tamin'ny napetraka any la France io, tsy voanareo raha madinidiny kely fo tsy ivoanareo. Juste pour exemple, ordonnance Ramanantsoa, c'est pour avantager olo baka Antananarivo, c'est pour avantager karaha io, budget jiaby mandeha ao Antananarivo io, amizay ro micontrôle izy. Le problème io tsy vitandreo micontrôle raha io, tsy vitandreo, tsy haindreo ohatrino azao magnefa impôt, azao magnefa taxe, azao magnefa raha jiaby, tsisy olo mahay zegny, fôtony tsisy contrôle, tsisy contrôle. Zay mampidriky vola bebe fo igny zahagna, le tokony agnefa, admettons, 100 millions igny, 100 millions de taxe izy mandeha mivolagna amin'ny le tompony, ah. Anao amezako 50 millions za agnefa izy, amezako 25 millions anao en dessus. Ça veut dire izy nagnano combien? 25 millions zegny nalaina agnatin'ny pochenazy au lieu qu'izy magnefa 100 %, tu vois. Donc juste 25 % fo, 75 % ny fait, 25 % nitady ny tanàny azonareo zegny. Fa karaha zegny le problème, tsisy contrôle, tsisy contrôle izy koa. Nisy contrôle, mandeha tanàna, olo jiaby, olo tsy magnefa impôt, resaka tany, resaka restaurant tokony magnefa marigny. Ne serait-ce que exemple Jirama ao a Diego Suarez ao, misy hôtel, misy restaurant, reo tsy magnefa jiaby, reo tsy magnefa jiaby lanko aminao. Soit magnano trafic de compteur reo a, soit reo fa magnefa amle Jirama, magnano trafic justement le compteur andreo koa. Raha zay misy ao problème, tsisy olo micontrôle. Ary za mivolagna aminareo zegny, izy koa resaka fifidianana fo io, en un an io tsy vita. Za fa mivolagna aminareo io tsy vita zegny. Volaniko indô mandeha le conseiller, mandeha dans chaque province, mikarakara resaka le fifidianana, mikarakara resaka fifidianana, idiovagna antseniky liste électorale. Fotony tsisy liste électorale ao madio, olo maty mbola mavita mifidy raha jiaby zegny. Io tsy vitan'ny colonel Mikael Zareko, ary tsy Antananarivo ao avitagna raha jiaby zegny. Zegny tegna tsara volaniko, karaha fa magnano système fédéralisme atsika, magnapetsaka gouverneur dans chaque province. Io tokony asany les quatre conseillers, manky aroe amizay alefany colonel Mikael mutation hagny a, mikarakara zay io amizay. Zavatsika azova amle conseiller aby io tegna ny asa colonel izy président. Tout ce qui est grand truc pour Madagascar, c'est lui qui commande, c'est lui qui a le dernier mot. A zegny izy koa volagny tia iova marigny Madagasikara, micommence amizegny, magnano commencement amizegny sérieusement. Izy koa tiova marigny atsika, tiova toetsaigna atsika, magnano magnaraka zegny voalohany. Fôtony tsisy raha ilaigna anareo zio conseiller ny colonel Mikael, les quatre conseillers militaires. Anareo olo militaire zegny, zala militaire zegny, ambelanareo zegny olo mamonomono olo ao a. Zavanareo resaka communication, volaniko zegny resaka communication, firy olo mankaratsy colonel Mikael zegny amy Facebook a? Tsy maro mankatia izy, miposy izy tsy maro, même misy, mais il se montre pas, tsy aboakanjeo izy, tsy aboakanjeo izy. Fôtony ah, ambilavy mandeha: "Ah, merci colonel." Colonel Mikael tsy raha mila merci. Colonel Mikael mila mivolagna e meza solution za izy, tsy mila merci nareo zegny, c'est son travail. A karaha anao io magnano remercie amin'ny guichet amy la banque, anao mangala volanao, vola nasanao igny, iny ataonao merci izy. Justement de zay ny volaniko, tany jiaby ny misy contrôle, tany jiaby misy contrôle, à Paris, partout, partout misy contrôle. A za zio nampidriky vola ela agnatin'ny compte banque anaka, fa haindreo hoe ah, tahina zahoanao vola ty, tu vois. Misy contrôle jiaby na anao mandeha restaurant, misy contrôle génie, mandeha partout anao, misy tsy maintsy sécurité a, misy contrôle raha jiaby eto a Madagasikara. Pourtant mbola misy magnano kolokolo. Za mivolagna aminareo zegny, exemple eto à La Réunion, c'est un des villes le plus corrompu, hein. Un des départements le plus corrompu de France, La Réunion, hein. Maro corruption, mais ils sont trop malins amezandreo le fagnampiana. Anao mila lakafo tianinao, anao mila chômage tianinao, afodiny sasany amizay vava agny. Tsara karaha zegny Madagasikara, tsara karaha zegny agny, tsisy chômage zegny, tsy miasa anao ba, tu vois. Donc obligé nao ny ah, za andeha hiasa au black e, allô, miasa black izy, tsisy déclaré, tsisy déclaré lera matoy amizay, tsisy raha hoanigny eo amizay, sahiragna azonareo zegny a. Lera matoy tsisy raha hoanigny, sahiragna ia, zanakantegna lombolombony tegna koa a. Lombolombo tegna zanakategna fôtony n'arrive pas, il n'a pas réussi à s'en sortir encore, tu vois. Zay ny problème-tsika eto à Madagasikara. Zay ny volaniko, afarany kidnapping, il y a une déstabilisation, il y a des désinformations, il y a le sabotage, il y a le psychose. Ah, eo amizay agnisany entourage ny colonel Mikael mbola misy tsy manjary. Za fa mivolagna aminareo zegny, entourage ny colonel mbola agnatin'le corruption io, agnatin'ny entourage io tsy vitan'izy zaraiky io, tsy vitan'izy zaraiky. Exemple volaniko aminareo zegny, les dossiers de passeport, décentraliser le passeport, ça fait déjà plus de 4 mois jusqu'à niany ty. Fôtony les sasany, soi-disant les techniciens, que ce soit azovy, hein, comment ça, tsy maintsy mangataka vola. Ah, pourtant nefa ireo jiaby angala la machine io, biométrie io, tsy maintsy angataka amin'ny Allemand, agnefa amin'ny Allemand. Or que les Allemands, ils sont venus, possible les Allemands tsy ny proposer reo vola zegny fô zegny tsy aviany projet sasany mandeha ara-dalàgna. Zegny projet hitanareo tsy mandeha mahitsy, soit en retard, fôtony sasany miretarder tous les moyens colonel Michael io, comme ça tsisy raha vita. Soi-disant les investisseurs mavozo mandeha ao, investisseur indien volako aminareo, jusqu'à 5 milliards indiens, ils sont prêts. Ah, ary Inde zegny volako aminareo zegny, tenez-vous bien, même la France miaraka miasa amin'ny Indien par rapport amy le Rafale. Si vous suivez bien les journaux, même la France io miaraka miasa amin'ny Inde, resaka pharmacie Inde, c'est il est passé au-dessus. Olo jiaby volaniko aminareo zay tia andeha hagnano investissement ao a Madagasikara, fa tant que raha io mbola contrôlena ao Antananarivo, volaniko aminareo zay, on n'avance pas, on n'avance pas. Za tagny e, za mivolagna aminareo zay, firy olona nandesinay agny amy colonel Michael, firy? Il y a toujours une petite bête qui va dire: "Ah, mbola tsy lera, ah, ataova karaha zegny, mifatsy zegny." Ah, hainareo fombandreo, je veux plus vous apprendre io fombandreo igny. Ah, or que atsika tokony miavance. Za fa mivolagna aminareo zay, tsy tanareo, ah, mandeha mandeha en Égypte izy io fa nagnano signature tata, mais tsy hita le raha, tsy hita le raha. Ah, tao mivolagna: "Ah, mbola tamin'ny Andry Rajoely nagnamboatra lalagna." Non, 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 justement, izy koa nagnamboatra tamin'ny Andry Rajoely, tokony fa vitan'Andry Rajoely. Ah, ça, c'est des contrats de longue date, olo jiaby fa nagnano, mais olo io navita izy, c'est izy navita izy, fa tsy Andry Rajoely zegny izy no navita izy. Ah, karaha délestage, tu vois, colonel Michael niaro resaka délestage. Ah, maro ao volaniko aminareo zay mankaratsy za amy colonel Michael. Za ty tokiky aby, za ty tokiky, fôtony za ty volaniko aminareo, tsy nina naparata ny volan'ny colonel Michael, tsy nina naparata. Ary za mandeha Taninarivo, mandeha Madagasikara, tsy colonel Michael magnefa bianaka azonareo zegny. Ah, mankaratia reo, tsy raha magnino. Après, il est assez grand izy koa, tsy tandrigny volagna anaka izy koa. Za tsy obligé izy tandrignesa volagna anaka, mais za magnamia conseil. Pourtant za tsy conseiller anazy, za tsy conseiller anazy, fa za mivola fôtony za mahita raha mandalo. Za mandeha Iavoloha, za mandeha amy bureau jiaby, hitako misy olo manakina parce que on est trop lent. Sasany volana: "Ah, Madagascar, il faut pas endetter." Nde la France faut endetter ke aia tanàna androsika tsy endetté? De la France faut endetté, de Amérique endetté, mais aiza magnano endettement utile, utile. Zava raha nataony Côte d'Ivoire, volaniko aminareo zay. Côte d'Ivoire voalohany zany après 2006 zay niala tagny. Ah, ino raha nataony Alassane Ouattara? Direct nangataka 80 milliards izy. Jusqu'à zio ty il est endetté, mais il a encore redemandé. Métro, raha jiaby namboariny. Mandehana Côte d'Ivoire nareo mahita karaha zegny koa Éthiopie. Aucun pays n'est pas endetté, il va se développer, c'est faux. Tsao nareo menimeny: "Ah, zavanareo Burkina Faso." Mandehana nareo Burkina Faso, hein, à l'intérieur, ah, na toa na nadosondreo média jiaby, misy antony. Mandeha nareo Burkina Faso, ambanareo tsy mitomagny étudiant jiaby, étudiant jiaby mitomagny fôtony tsy mahavita mianatra eky reo en France, les bourses ah raha jiaby. Après amizay, c'est pas la même chose, il faut pas comparer. Atsika c'est une île, nous sommes une île. Volaniko aminareo zay, maro raha tokony mandalo ao, maro raha tokony vita ao Madagasikara. Ah, atsika amizay tsisy la guerre normalement, que soit Burkina Faso le télé t'as le terrorisme, Mali t'as le terrorisme, Guinée pareil, exactement pareil. Atsika amizay tsisy ennemi ivelany, atsika sambatsika fô ennemi tsika zegny. Volaniko aminareo, jusqu'à fitiavagna pouvoir, fitiavagna pouvoir, le very pouvoir mavita magnefa vola olo mamono gasy karaha izy. Imagine mentalité karaha zegny. Zava raha ataon'ny colonel Mikael simple ka ino raha Valimana ka ino Hery maka sary azova aminareo. Andry Rajoely niaraka nangala sary miaraka amy Ravalimana quand ils étaient au pouvoir. Ah, dikan'izay colonel Mikael io tia tambitra Malagasy jiaby, tiany Malagasy miray. Ah, tiany Malagasy ary zegny koa raha tadiavinay aze, raha tadiavinay Madagasikara, gasy jiaby miray hina io, tsy karaha viraha magnano io, tsisy raha tsy vitatsika. Volaniko aminareo zay. Ah, za volagna aminareo zay, un des près partout olo jiaby ne mila ro africain aby io, Tanzania, raha jiaby mila agnamboatra université, fa ô miamby ny technicien, miamby ny signature, miamby raha jiaby zay. Fôtiny Antananarivo une université, ah, possible tsy nahazo vola le sasany. Après amizay ao koa mila magnefa, mila mangala entreprise, tu vois, entreprise io koa magnefa izy mahazo marché azonareo zay. Raha jiaby zegny mandeha ao a Madagasikara ao, raha jiaby hita maso anao mitandreny. A zay ny volagno, entourage ny colonel koa misy mbola tegna tsy mankatia colonel Mikael, hypocrite rô, magnasitriky raha jiaby, fa hita fa colonel Mikael tegna fa magnano, tegna magnano izy. Za mivolagna aminareo zegny, mavita mikoragna aminazy anareo, izy tegna magnano. Ah, hita maso, volaniko aminareo, hita maso io, tsisy arrestation arbitraire io, tsisy resaka arrestation arbitraire zay, vandy zegny, vandy zegny. Le mpamono olo ya, mpangalana olo, kidnapping io, signature an'Andry Rajoely, olo jiaby fa mahay zegny. Andry Rajoely le mba misy 400 milliards de dollars a volanazy ne mbola miaigny ena Madagasikara ao, vola fo mikoragna, vola fo mikoragna. Alô, maizako volanao vonia colonel Mikael, mangala vola olo aby ndre vitandreo, ndre tsy vitandreo igny, alaindreo fo. A ny am pour rien anao maty, même pour 100 000 ariary anao misy olo mampivita mamono anao. A karaha zegny tanàna izy koa fa masikiny a, or que atsika mpagnarivo nataondreo tous les moyens atsika tsy hivoatra, nataondreo tous les moyens. Ireo amizay mivolagna fa ireo intellectuel, ireo manana solution ampandroso Madagasikara. Maro intellectuel ao, maro intellectuel ao mandeha ao, nefa a io volaniko aminareo, ne serait-ce que taxe io fo io, dette-tsika normalement il y a plus de dette, il y a plus de dette. Atsika amizay farany TVA atsika tegna ambony, volaniko aminareo, 50%. Ne serait-ce que izy koa atao 15%, tsisy olo mavozo andeha agnefa raha zegny iza. 50% le magnefa zo, volaniko aminareo zegny, reo tsy te agnefa 50%, reo magnefa exemple juste 40% par exemple, 10% amizay alefandreo agnatin'ny amezandreo zegny le douanier, soit n'importe qui azonareo zegny. Zegny amizay tsika tsy mandroso. Azao magnefa impôt, azao magnefa taxe, tsy maro olo magnefa impôt, magnefa taxe. Misy conteneur ny téléphone atao hoe fa PPN agnaty ao, déclaré atao ka PPN, or que téléphone ah déclaré, ah, magneky edy sasany, ah, sy ty ato PPN vary izy ty ato, or que téléphone moteur karaha zegny koa, parce que y a pas de contrôle, tsisy olo micontrôle. Le seul qui contrôle ireo baka Antananarivo ao. Mais exemple, même reo karany ao à Diego, soit Nosy, soit tsy mahazo mangala ciment ailleurs izy koa tsy amindreo fo, izy koa tsy amindreo ao fo zegny. Amizay manonga raha jiaby amitsika à Diego, à Sambava zegny, prix ny ciment moramora izy Antananarivo toy zay agny à Diego. Karaha zegny koa sira, karaha siramamy, exactement pareil. Ze akôra atsika androso, akôra atsika androso izy koa mentalité mbola karaha zegny fo? Zegny koa ny volaniko amindreo karany maro baka camarade karany zao. Za mivolagna amindreo koa: anareo koa ne anisany eto Madagasikara, anareo zanaka malagasy, nde tianareo nde tsy tianareo, za matoky misy aminareo zegny teraka teo, babanareo teraka tao, anareo teraka tao, misy possible ane zegny. Donc anareo anisany zanakanareo hipetraka eo, zanakanareo hipetraka eo, des fois aussi vous avez vos mots à dire, vous avez vos mots à dire. Déjà anareo tsy mahazo nationalité malagasy io fa pour moi c'est danger ça. Misy iny mahazo, nagnino sasany mahazo, nagnino sasany tsy mahazo? Or que parcours c'est à peu près pareil, semblable jiaby, nagnino sasany mahazo, nagnino sasany tsy mahazo? Exemple, Alias Akbarali, nagnino izy mahazo nationalité malagasy, malagasy français? Nagnino zay, nagnino sasany tsy mahazo? Posez-vous la question. Encore la corruption, volaniko aminareo zegny, toujours cette corruption. Raha jiaby mandeha corruption, éducation misy corruption, la santé misy corruption, tsisy raha tsy idiran'ny corruption ao a Madagasikara. Tant que mentalité tsika tsy miova, volaniko aminareo zegny, i tsisy anja ampivoatra Madagasikara. Hitatsika azy io, colonel Michael tegna tia agnova mentalité ny gasy, tegna tia agnova. Hitanareo image jiaby, volaniko aminareo zegny, hitanareo fa vognona izy, vognona izy agnano, mais olo miara-dia aminazy misy mbola tsy d'accord, mbola zatra corruption io, zatra kolokolo io. Zay ny problème-tsika ao Madagasikara. Au lieu que tokony vola: "Ah, mon colonel, tsy mety ty e, ataotsika karaha ty, atao tous les moyens, mon colonel, avy investisseur mandroso Madagasikara." Sasany mibloque investisseur aby io, tegna bloqué ndreo, volaniko aminareo zegny, que ce soit des ministres, tsisy asitriko, mibloque raha jiaby. Donc zegny izy boaka Antananarivo za ty, zay tsy matoky, tsy raha magnino ndraiky. Voilà, na hitako raha jiaby mandalo ao, hitako raha jiaby mandalo Antananarivo, feno maramila, feno polisy magnano patrouille la nuit. C'est normal, c'est normal qu'ils font des patrouilles. C'est comme chez nous ici en France, on fait des Vigipirate quand il y a des kidnappings, quand il y a des tu vois, c'est même à la Réunion aussi, hein, il y a des gens perdus, il y a des kidnappings, il y en a aussi à la Réunion. Mais à Madagascar, on dit c'est Madagascar, donc pour faire peur, pour faire peur. Zeny volaniko, regardez ce que fait la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire, c'est pour moi, c'est un pays vraiment, le PIB, la croissance, tout est là-dedans, tout est ok. Pourtant, la Côte d'Ivoire a connu la guerre en 2023, en 2003 et 2006, hein. Regarde maintenant, on va construire des métros, on va faire, c'est devenu à choisir habiter en Côte d'Ivoire, en France, je préfère largement habiter en Côte d'Ivoire. Sérieusement, hein. C'est pas que je n'aime pas la France, mais la vie en Côte d'Ivoire, c'est autre chose. C'est autre chose, tu vois. Donc, à choisir, c'est pour ça, il faut pas avoir peur des dettes. Il faut pas avoir peur des dettes. C'est ce que disent en fait les ministres là-dedans. Et ah, on a peur des dettes, Madagascar a trop de dettes. Madagascar n'est pas plus endetté que la France. Madagascar n'est pas plus endetté que les États-Unis. La Madagascar n'est pas plus endetté que d'autres pays, tu vois, qui se développent. Hein. C'est ce qu'on dit, l'argent appelle l'argent. Tu vois? Tu vas pas garder ton argent comme ça. Zahavanareo, bijoux tsika, l'or, les gens ils s'en foutent carrément, tu vois. Il n'y a pas de contrôle, chacun fait ce qu'il veut. C'est le Far West, il n'y a pas de contrôle. Comment il sort l'or, comment il rentre l'or, il n'y a pas de contrôle. Tu vois? Tout ça, c'est des travails, c'est des boulots, je vais dire, c'est des offres d'emploi. Tout ça, tu vois. Il y a beaucoup de jeunes qui font rien. Misy tsy haiko, tsisy raha ataondreo, tsy miasa. Ampianarigny reo, ataova formation, raha jiaby zegny, ataova formation le vahoaka a. Gasy ne manam-pahaizana fa tsy amaizanareo outil pour qu'il apprend. Vous donnez rien, vous donnez pas des infrastructures, vous donnez rien, vous donnez pas cet outil là pour qu'il avance. C'est pour ça que Madagascar n'avance pas. Là, on va faire trois lycées, trois universités à 15 000 places, hein, je vous dis. Hein. Ça doit être un bon truc, hein. Mais on attend. On attend quoi? L'éducation n'attend pas. Dès la naissance, c'est l'éducation. Dès la naissance, on doit éduquer nos enfants. Hein? C'est pour ça, za mivolagna aminareo, tegna magnano colonel Michael, tegna magnano, ary izy tsy mandry volaniko aminareo zay, tegna magnano izy, fa mila anareo ambadiky nazy miara-dia aminazy, mbô volaiza fitiavagna tegna zalahy, kaza tia tegna eky zalahy. Raha ataonareo io tokony ataony pour Madagascar, rien que Madagascar. Tsy mahenakenika anareo, gasy magnano tous les moyens mamono tegna mandeha Mayotte. Tsy mahenakenika anareo. Ah, ampijaliana reo Maurice agny, mandeha Comore ampijaliana. Ah, tsy mahenakenika zegny anareo. Fa anareo tompon'andraikitra volaniko, député par exemple, ino ampiasan'ny député? Ah, ino raha tous les, je sais pas moi, une par semaine anareo mandeha au parlement ao, ino raha mety, ino raha naboakanareo depuis? Ah, jusqu'à niany ordonnance Ramanantsoa tsy regny, fôtony fa tsisy olo nivolagna eky bôka. Ah, or que raha zay fa agnatin'ny constitution, mais fa abrogé. Ah, est-ce que fa nampody en province budget provincial? Non. Ah, zay ny volaniko, il faut mettre six conseillers, un par province. Un par province. Fa tsy eo rô ambady colonel Michael ao, tsy hainao raha ataondreo. Misy raha tsy manjary amizay, ah colonel Michael izy ty, colonel Michael izy ty, or reo amizay tsy voatogniny reo boka. Ah. Il y a que ceux qui travaillent qui vont faire quelque chose qui vont être accusés. Et bien ou pas bien. Tu vois, celui qui ne fait rien, il est derrière. Ah, mbilafo, io colonel Michael, io mbilafo, io colonel Michael. Non, ampandiana koa reo jiaby dans chaque province. Tu vois, qu'est-ce que vous allez le conseiller à Tana? Antananarivo ao fa maro conseiller nazy. Tu vois? Za ty miaraka miasa amy conseiller nazy. Fa io tsy c'est trop volaniko zay. Zay ny volaniko, les quatre conseillers de colonel Michael doit aller volaniko aminareo dans chaque province. Io amizay tsika mizaha azovy ny mahavita amindreo six ty a magnadio liste électorale par exemple, misy raha marary ao mivolagna reo a, misy raha retardena au moins tout de suite, tsy miambigny autorisation boaka Antananarivo fa izy fa misy droit magnapetsaka raha jiaby. Exemple, terrain Drakaka zay tsy mila mahazo investisseur, zay mikoragna directement amin'ny conseiller nazy io, fa tsy miamby mandeha Antananarivo magnano voyage Antananarivo ao avec les embouteillages, avec tous les trucs là, olo jiaby, ah, il y en a trop, il y a 80 au moins dispatchena tout de suite. Ah, ils ont besoin d'énergie là-bas, allô, mandeha Diego anao, ah, mandeha Tuléar anao agny, mandeha direct, tu vois, au lieu que olo igny avy boka en Afrique, soit en Chine, soit boka en France, andeha hagnano investissement. Ah, or que raha io, exemple, usine Sirama par exemple, direct Antananarivo. Je vois par exemple Jama, le rhum là, c'est fabriqué à Antananarivo, c'est marqué fabriqué à Antananarivo. Ah, justement, Joseph, misy cinq présidents, il sert à quoi? Les quatre, ils servent à quoi? Zay ny volaniko, ils servent à quoi les quatre? Raha zay fa nivolaniko teo ampodiko ndraiky, fa ino dia ino, qu'est-ce qu'on va avec ces quatre là? Zay ny volaniko, affectena roa dans chaque province, dans chaque. Ah, misy problème e, délestage ny jiro, aia problème direct? Ah, ale Diego izy agny, izy mikarakara izy direct, tsy mangataka autorisation Antananarivo eky. Misy problème ny Jirama, tsy mila ha Antananarivo fa misy olo responsable a, karaha gouverneur igny izy magnaboaka loanazy, magnaboaka zay ny volako, karaha fa système fédéralisme zay raha tadiavin'ny vahoaka, fa tsy ah misy fangalarana tsy haiky ah ao Antananarivo ao fo izy ao Antananarivo. Bizarrement, c'est que Atana, ça veut dire que indreo fa izy koa tanà atao karaha zay, mihetsiky Tananarivo, diabolisena, sabotage raha jiaby. Ah, zany za koa gaga, za nahazo misy investisseur zay na nagnamia za rhum, nagnamia za rhum, za gaga, ah, vieux rhum, cuvée noire volako, cuvée noire madiny Tananarivo eh ben volako. En plus Jama normalement c'est Nosy Be, tu vois, Jama Nosy Be, Jamanjary boka zo ah, Jama Nosy Be, fa izy mivadika Antananarivo volako aminareo zay, fa grave koa raha mandalo ty, fa atsika fo mandry, atsika manginy eo amizay tegna mivolagna ah anareo tsy tiavanareo Tananarivo, za ty mandeha any, za mandeha Tananarivo, za tsy nandeha Diego io, tu vois anao, mais tegna c'est comme ça zay ny volaniko. Alohantsika miray hina volaniko aminareo, alohantsika miposy colonel Michael, alohantsika miposy colonel Michael, izy tegna amy fonazy, izy tegna tiany Madagasikara ty androso a, zavanareo Alain izy ma i comment izy tsy miraha folo volaniko zay, izy tsy miraha folo, zavanareo Ravalomanana mangala sary miaraka aminazy, Hery mangala sary miaraka aminazy, tu vois, izy tsy miraha folo a, anareo fo tia hagnano diabolisation io fotony anareo very pouvoir io, pouvoir io ne io tsy éternel volaniko aminareo zegny, jusqu'à sasany mahavita mamono vahoaka malagasy resaka pouvoir. Tamin'andro Rajoelina pouvoir nisy fa namono olona e, donc izy io very pouvoir ke tsy lombolombo zay raha andeha ataony, andeha hipoda amy pouvoir io ah zegny izy e, zegny izy, atsika état fédéral fo e, tsary miala, tsary miala état fédéral. Bonne soirée à tous. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.